In turn, did you not know what's it's an iron? It's an iron. Nisi mpikambana fitifity tonga fritom izay tsika matominisitra ka matominy manao filoham-pirenena dia mifatsazanaovanao koa zao koronja ange nampandany andratsoelle fa tsy menamena amin'ny fritom areka kory ary ty amin'ny tanàna ko aty aloha zava fa depute élu teto ahako ary ny tim materesiko teto tao anatin'ny distrika enina ny TGV na ndresy a ny tim premier arrondissement resy taky ny tim deuxième taky ny tim troisième taky ny tim sixième taky ny tim fa teto amin'ny cinquième ny tim députéna orange ka io a tsy misy tsy mety zany hoe anatrika cérémonie eto a mpikambanao amin'ny TGV a dia misy mpikambakambana sasany tao amin'ny stafngamatoministra sy tao amin'ny fridom ny teny hoe anatona mihitsy hoe makasara dia alomba tsy manao orange samy manana ny akanjony ary TGV maro anisa no nanoana ny filoham-pirenena ka raha tsy nitsy nyfombosara tsy lany filohandratsoelona ary tsy latsa ministra raha matola latina fridom tsy fridom anena tokony gotsany ny andratsoelona ka nafitokanana basaary manao ronza foana zay hitanareo aty ka ohatraohatr'izay fotsiny le anina teny hoe sakatsakana ny aleolona za zany tokoa tsy tsy azo hiditra ao au contraire fanohitra amin'izay.